Zavatra anankiray no laharam-pahamehana antsika. Misy vina napetraky ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina. Hanatanteraka an'izany isika. Hanohy ny asa ny efa vitan'i Monsieur Rivo Rakotovao isika. Hanatsaratsara kokoa raha azo atao izany. Izay no vina ataontsika voalohany. Misy tanjona napetraky ny filoham-pirenena dia hanao an'izay isika. Averiko amintsika ihany. Ny fiainan'olombelona dia avy indrindra foana. Ny fiainan'olombelona dia misy tanjona foana. Napetraky ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina amintsika izany. Matoa ary esorako azy. Matoa napetraka eo an, mahavita izany tsika. Matoa tsika manana izany tanjona izany, sommet de la promesse, sommet de la francophonie, ataontsika izany, tratratsika izany. Tsika miara-miasa, tsy ho anareo, fa ho an'ny Malagasy rehetra. Tsy nijery ny tombontsoako aho, tsy nijery ny tombontsoa na iza na iza, fa ho an'ny olona rehetra rehetra, ho an'ny Malagasy rehetra. Izay no napetraky ny filoham-pirenena, izay mino Tafian'Andriamanitra. Mino aho. Tsika olona ny firaisankina, olona ny fihavanana, mihavana tsika, hampandroso ny Malagasy rehetra fa tsy ho an'arena. Staff zany hodinihintsika manokana. Manana mpiara-miasa ny Monsieur Rivo Rakotovao izay miasa tsara. Ahoana moa no hanasorantsika? Izay te hiara-hiasa amiko dia miara-miasa amiko.